Ma ieri eram nitra any amin'ny valora ho antsika rehetra izay manaraka mivantana ny lo JT misaotra anareo mbola miaraka aminay a miditra ny tapany faharoa sika ary dia ny tapany faharoa androany a miarahana amin'ny Gottlieb manao any ianao ehe dia miarabantsika mpijery rehetra ho anareo izay mahita amin'izao hariva izao a tsy maintsy manontany tena foana ny mpijery hoe izy indray zao ny ataon'le rio dia zahako ny ataoko tompoko dia miramba anareo tompoko tsapanareo amin'izao angamba fa tena mitovy mazava tsara mazava tsara ohatra ny izay koa ianao vao tonga teto hoe mianjabe ehe mba hoentina ihany koa zany a manaja ny alakamisy masina satria tsika izao matoa manao ny fotoana aty amin'ny tele dia tsy mamonjy alakamisy masina zany tsika ary mba hoentina mame voninahitra na andre matoa rijatahina zay miraratra foana isaky ny miakatra tele dia zao e zao a zany rehefa alakamisy masina ye ho resantsika mihitsy zay alakamisy masina zay rehefa avy eo a fa zaho aloha zany a aleo ampidirina ny maso lavitra mivadika inona ny vaovao ary inona ny maresaka ehe ahany ny fotoana anaovana hoe Gottlieb no mivahiny a dia na miresaka amin'ny namana ary ndraindray dia ohatra ny mampime foana lesy fa izy any atao ny lara riva Gottlieb ho any ataoko fa rehefa misy fotoana zany iresahana zavatra ny mombamomba ny ti fandaharantsika ity koa tsara resahana ihany koa ny adihevitra momba ny fandaharana ny fampivoarana nyfandaharana dia eny tsefatsefany eny tsika tsy maintsy miverina amin'ilay olona normal zany fa le izy ko tsara ho tantarainy ihany satria nisy ny fampisehoana dia nisy ny fandaharana drimina iny moa fisaorana efa be diaibe ny natao fa nisy fotoana tao anatin'ilay fampisehoana nanao an'la feo fotsiny dia ho antsika rehetra mpijery dia fantatritsika fa ny imitation nataoko na ny amin'ny tele taloha tany amin'ny tvm dia tsy dia tena manao an'la transformisme na la fanovana fa feo zay no mba tiana hoentina eto amin'n'ity androany ity a satria betsaka ny lina hoe tany aloha tany a ohatra ny ahoana ny fanaovana ny fandaharana sy ny fakana feo sy ny fanaovana ny tony masolavitra mivadika itony satria izahay dia efa chroniqueur efa hatramin'ny ela antsony olona miresadresaka momba ny actualité momba ny vaovao dia tany mpanomboana tany tsy manao pôzy mihitsy a fa dia ididiratsiraka dia selinratsiraka dia ampiportosiny natao tamin'izany karahae karaha amin'ny tele ohatra n'izao zao izy a ny anarako ny feo andratsiraka voalohany dia feo kely fohy fotsiny hoe rehefa oka malagasy tompoko lasy tompoko vavy akory lahaly e zay fotsiny dia tsy hitako zay lazay natao riran'izay satria naka n'la kasety reny dia nalaina la feo dia avy eo nampianokony ankizy ao an-trano zany hoe mety ve dia rehefa mandeha manao fampisehoana manolotra fampisehoana dia zay fotsiny nyteneniko rehefa aoka malagafa mbola tateoriana zay vao hoe miteny zavatra hafa amin'izay satria tsy tena nybahatoerana tamin'ny fampisehoana natao kokoa la fanaovana feo a dia selindratsiraka moa zany ia miarabantsika zegny ny ankaninjaza dia e intsika zegny arô e raha ohatra dia zavatra mbola tsy fantatra izy hoe nikabary zavatra akanjaza zay foana ny verimberina fa manaraka kely any ny tarena dia hoe tsy misy ehe le izy aloha zany le tare satria ohatra zao tao amin'ny cgm zany dia niaraka tamin-dreo ihany koa moa ny ministre portos zay manana accent hafa mihitsy izy rehefa mana karapanondro anao a karapanondro anao zany a rehefa tsy asianao sary a dia diso zay a fa raha ohatra anao zany mandehandeha amin'ny alina tratra ny polisy ianao a ka tsy mana karapanondro a trano maizina zany zay izy telo menadary eo zany ny tena hoe ny anarana nanao feo fa tamin'izay mbola kely mbola folo taona ndray a dia ny monseigneur volaroa tao ambatondra zaka zany no nataoko ry havana donga ty mangalaza ny fety mbola tsy vaky feo a tamin'izany dia io mopery io zany rehefa manao fotoandehibe tany amin'ny kianja rasolonjatovo dia miaino ahako zany dia ataoko any an-trano ilay izy fa tsy mbola tena hoe andeha ho atao ohatra ny fampisehoana fa tamin'izany rehefa mivory ny fianakaviana dia manao feo ny monseigneur volaroa dia mahazura ivera fianakaviana rehetra mahay an'izy zany hoe tena mitovy rehefa io fa manao an'la fa rehefa tsy vaky feo mantsy dia misy feo harmonika contrera zay aty ambany aty dia zay le feo ataoko rehefa manao le mompera fa rehefa vaky ny feo ta teorina dia tsy nety tsony dia zay zany mba tiana ho tantaraina ny olona hoe rehefa misy fotoana ny fampisehoana tsy ohatra n'ireny le atao eto ireny foana ley satria ela be ilay miova endrika fa misy fotoana olona tsotra ho an'ireo maharaka ny nicolas canteloup ao anatin'ny hoe secanteloup a dia izy tsy miova pôzy misy fa impôzy manao lobaka manga tanory iny ihany fa ny feo ny azo no ataony zany dia efa lasa mizara roa zany rehefa le manao fampisehoana misy ny tsotra ohatra zao satria misy ny tsy haiendrika
misy olona rehefa atao ny feony dia tsy haiendrika ohatra hoe honorerakotomanana ny asin'andriamanjato honorerakotomanana ahoana moa ny anaovako azy mitovy ny mikasikany fehezan-dalàna ny amin'ny resaka lampandrenana dia ny artikla 5:50 zay ny feo mety fa izy le anaovako ny endriny aloha dia ho hita eo ihany efa nambamboarina ihany moa ty izany fa dia misy ny tsy haiendrika misy ny tsy haifeo tsy haiko mihitsy zao ny feo ny dia andriamanjato Richard nandramana dia tokolahy toko vavy rehefahoaka mpiara-mitolona atreo ihany ray dia rehefa saina miteny izy dia tsy ilisika zany andramany fa misy aloha ilay izy tsy de mibidy zany dia zay zany mba hoentineto zany mba fanazavana mahafinaritra satria ao anatin'ny fanadiadiana momba ny ara-kolontsaina ihany koa ny fandaratsika satria manatona ny paka sady mbola iresaka an'izay mety mbola iresaka an'izay ihany tsika rehefa avy eo anatin'ny diary a mbola iresaka zavatra hafa ihany koa sao aloha raisintsika Jerry Edouard itondra ny tranonga Spaghetti El Maleka, le spaghetti de la fiesta. Manol Chanao ni Chang. Manon Chedi. Manon Riza Taina, Harry Farmeravani, Pichira Chika, Harry Nina Yaku, Kotliba, Zaitunga, Vaini, Isakala, Sakisakala, Vitsa. Tawe, Changa, mampalahelo indray moa zany nitony mazatra ihany no entinao indrindra ry zatra inona satria dia tamin'ny alady teo no niseho ny ity fiatranga iray ity teny amin'ny faritra ambodin'ny sotro iny an-teratany karana iray no niharany herisetra nisy nanendaka ary nisy nandratra ihany ko a vola amanetsy no lasa tamin'izay a isan'ny mampikolay sy ny mponina eny an-toerana ny fitavozavozany ny ataontsika hoe fanazavana amin'ny alina na ireo andrinjiro a fototry n'izay a tsy fandriam-pahalemana izay a fanadiadiana vetrany tokony ho tamin'ny fitora sasany hariva no ntrangany ny asanjiolahy ny alady teo teny ambodiny sotry teratany karana iray no naratra mafy rehefa niarany herisetra nataon'ny olondra tsy taminy natsikaritra ny zavantranga mponina manodidina saingy norahonana tamin'ny fitaovam-piadiana tsy hafa ny hetsika miverena ohatra izy miverena ohatra izy ny tenany fa tsy misangy amin'ity basy ity sady manambana basy any izy moa amin'io de miverina daholo ny olona ohatrany tsy hitako hoe nanalainy tany zany fa fodidiny tamin'ny antso fotsiny tendan'le karana de nambanan'le eto amin'ny tendanetro zany didiantsy anakiroa fotsiny zay le efa tonga teo ampotitry ny trano ilay teratany karana no nitranganiny asa ratsy notsatohina tamin'ny antso ny tenany naratra mahavokatra zany izy ary navelan'ireo jiolahy teo ihany rehefa noivery ny famaty teo pendant 10 minutes mahery teo zareo mifanentinentina atao zany de efa nisy vahoaka ny voaka fa tsisy namonjy de tsy azon' zareo le poketra ny misy vola fa rehefa nienjera izy de iny izy vo nazaopo izany zareo de nitsatohan' zareo antsy amin'le inona moa zany le afara ato atoka de atoka de amin'ny lohany zay nitsatohan' zareo antsy a de nazon' zareo zany le poketra vola manodidina ny telo hetsariary no lasa io alady io tsy voasamba no niarany herisetra ity teratany karana ity saingy tamin'io fotoany io vo tontosany tedidratsinyireo jiolahy talohan'izay koa efa nisy nanafika zaika tamin'ny vavahady vers 2h00 indray iny fa tsy voavony zareo ilay vavahady de izy koa talohan'io a efa nisy nanafika 2 jours à l'avance moa tambadika couloir ambadika ao de tsy azon' zareo koa ilay izy tamin'izany ilay poketrany de troisième fois io ilay izy azon' zareo io miraviravy tanana ny fokontanina ambodin'ny sotro manoloana izany tsy afaka manohitra ireo olon-dratsy sy mirongo fitaovam-piadiana mahery vaika ireo andromasom-pokon'olona manampitrotraka izany nisy fahatomombana n'ireo andrinjiro fototry ny tsyfandriam-pahalemana ny mpanafika mitondra kalarisy pa fa ny any na arma blanche fotsiny ny andromasom-pokon'olona hanika kely ny risim-pony vahoakany amin'izay zavatra zay fa ny olana amin'la fandriam-pahalemana dia le resaka ele électrification satria nijiry eto aminay misy fahasimbany ny horloge zay micommande ny fampiretana ny jiro sy famonoana ny jiro ka na maty tanteraka mandritra amin'ny fotoana maritra na mandeha tsy mijanona mijiry eto aminay na izany na jery zany a dia sorana manokana ny commissariat 4 fa dia miara-miasa akaiky aminay a ny commissariat 4 arrondissement mampitaraina ny eo anivon'ny fokontany ny zava-mitranga efa misy ihany ny fiara-miasa miaraka amin'ny polisy miboribory tany fahefatra ao isotry manana laminasa manokana nefa ireo tofarany amin'ny fitandroana ny filaminana
Zay lamnasa izay dia matoa mahatonga ireo polisy izay miasa irery satria raha tsisy ny jiro tsy afaka miasa izy ireo raha tsisy ny fitaovana ihany koa tsy afaka miasa izy ireo ary toa zary lasa toa miasa irery ihany ireo polisy rehefa ireo mpitandro filaminana moa zany rehefa tsisy an'ireo fotodrafitrasa mandeha araka ny tokony izy ireo. Faritra atao hoe famafana ihany misy quartier hoe mena mihitsy amin'ny resaka sécurité satria be elakela trano fa le izy a rehefa nanao fandarana manokany zay ndra mandeha ny resaka momba ny resaka sécurité dia zao ny fandeha ny resaka sécurité io a samy mahay ny asany daholo ny sampandraharaha samihafa fa tsy mahay miara-miasa zay satria raha resaka fifamovoizana zao a misy ny polisy municipale misy tena polisy dia misy tokony mbola ho eritreretiny jirama misy ny tokony ho eritreretin'ny commune fotsiny amin'ny resaka arabe dia misy ny resaka hoe ny tompona andraikitra amin'ny resaka permis sy ny zavatra samihafa ohatra zay raha fifamovozana dia ny sécurité ohatra zany misy ny fokon'olona misy ny polisy misy ny commune misy ny gendarmerie rehefa antaniny ireo dia milaza fa samy manao ny asany daholo fa ny ao anatin'la vaovaotsika teo zao dia nainonan'izay mihitsy ny resaka fifandaminana amin'ny resaka asa samy milaza mahay an'la zavatra ataony ny tsirairay ohatra hoe rehefa miteny zao le polisy hoe any aty aminay polisy judiciaire manadiady alefany amin'ny fitsarana any izy tsy fantatra ny any amin'ny fitsarana any hoana nanaovany azy tany fa rehefa avy eo le olona lasa tsy matokontsony dia lasa manao an'le fitsaram-bahoaka mahay manazava ny azy ny corporation tsirairay amin'ny asany fa ny fifandaminana zany. I resaka kely an'le alakamisy masina indray ary sika ao anatin'ny hoe ianao ny alakamisy masina izay ao anatin'ny finoana kristianina mazava ho azy ary mialohan'ny paska tsika ve betsaka mahafantatra ny tena dika ny ndenany aviany ny alakamisy masina izay ny fantaniana napetraka ny reto olona sendranay teny an-dalambe teny a andeha hoe noana nyvaliny fantatra ny alakamisy masina ve anao fandraisana fanasan'ny tompo miaraka amin'i jesosy ie eo amin'la fijalian' jesos le fahatsiarovana an'la fijalian lalovana zany e ohatrany tsy dia mbola maharaka tsara an'isy ao madany e ehe fatato tsara mihitsy ny mahatoka ny alakamisy masina zany dia le izy aloha fivavahana satria tsy maintsy ho tonga ampaka eny tompo ny fahafatezan'i jesos ohatrany tsy dia tadidiko loatra vavaka zany ny atao tsy fantako aminaka misy masina dia efa fitombavaka ny atao amin'izaiko satria andro zany hoe fanasan'ny tompo zany eo zany hoe andro fahatsiarovana ho an'ny tompo ny atao hoe alakamisy masina zany a dia atsiarovana ny namoronan'i jesos kristy ny eokaristya sy nanasany ny tongotry ny mpianatra zany hoe raha amin'izao fotoana iainantsika izao zany dia tokony ny fandavatena na ho an'ny kristianina na ho an'ny mpitondra firenena dia tokony anana izay fandavatena hoe fanompoana izay mba tsisiny hoe iza no diso iza ny marina dia aleo enona ihany a ny tenina pastera iray mety hoe manazava bebe koa mikasikan'izay alaka misy masin'izay fa araky ny tantara amin'ny soratra masina rehefa niakatra tao jerosalema ny tompo dia nisy ny fotoana zay nisehoana hoe tena mpanjaka izy mpanjaka ny mpanjaka taorianan'izay nanadio ny tempoly izy izy koa ny fotoana zay nanosora ny vehivavy anankiray menaka manitra azy mba hanehoana voninahitra azy hoe amin'nyandriamanitra azy amin'nymahatompo azy amin'nmampanjaka azy dia la alaka misy masino indrindra no fotoana zay atao hoe nisy ny fanasan'ny tompo moa zany nanorenana an'izay a mba nirahany tamin'ireo mpianany atao hoe farany tety an-tany amin'izany fiaraha-misakafo zany dia tao anatin'izany a no nisy ny fotoana zay nitezany an'ireo mpianan'ireo ray zay a faharoa mba atonga azy ireo ihany koa andiny tenany amin'ny hoe tokony haikeloko izy fa raha ny tompo zany ny tonga eo anoloany kanefa mbola misy ny atao hoe raha tsy tsakilany a raha tsy tonga amin'izay fekekeloko zay zany a dia namany tsy mahazo ny famonjena ihany dia zay le tantara amin'ny akapobeny raha ohatra ka ambara tsotra
E tokony ho fantatry ny rehetra ihany moa zany fa ny fampianarana ny momba an'izany moa zany dia anisan'ny tokony ho ampianarina na dia tsy any am-piangonana aza, satria ny olona lasa variana amin'ny fety rehefa jerena ny amin'ny tele zany dia mahalana ihany ny fiangonana miteny hoe tonga fa ohatra satria tsy afaka anao dokam-barotra an'izany kolo. Fa ny zavatra malaza amin'izao dia ny spectacle irianany risy, irianany risy ny lundi de paka. Fa ny zavatra mila mariana koa ny lundi de paka dia tafiditra mihitsy ao anatin'ny fiafaran'ny fety paka fety kristiana azy satria le hoe chemin de croix zany amin'le fahafatesan'ny tompo dia avy eo ny fitsanganany amin'ny maty dia misy ny fifandraisan'la resaka latsinainy amin'la sakafo mihitsy hoe mitsangatsangana dia miaraka amin'ny sakafo mifandray amin'la fety kristiana mihitsy io fa tsy hoe ny fanjakana akory nanao hoe tsy miasa latsinainy rehefa reraka mipaka kanefa ny eo amin'ny fetin'ny finoana ny am-piangonana sy ny sisa dia ny lahadiny ny tena betsaka ny alahady aloha zany tsy nona ohatrany hoe ny alahadiny nysakanany tompo tamin'ny maty dia ny alatsinainy zany efa tafatsangana izy zany fa za aloha tsy tena mahavita nandalina be ohatra ny ahoana satria tsy ohatrany hoe mpitandrina akory dia rehefa tonga ny alatsinainy zany a ny alatsinainy tafiditra ao anatin'la izy ihany hoe lundi de paka mihitsy la izy zany hoe misy fanazavana izy io amin'ny aratsoratra masina hoe fiarahana ny fisakafoanana misy ny terme isan-karazany zay tsy araky loatra moa zany saika tsy nanao zany iresaka ny diary sika afaka fotoana fo iambola iresaka ny fampisehonao iresaka mikasika ihany koa ny ministeran'ny kolontsaina iresaka insolite ihany koa isika ny Etats-Unis fa izaho aloha dia andray ny andro lalain'andriamasy minute sport manao ny andro lalaina salama tsara dia miarabanareo mirahalahy ihany koa tonga soeto minute sport ndray miarabanao resaka baolina kitra sika baolina kitra tiry goty ny fiadiana tompon-dakana Alamanga andro fa raika ambin'ny folo a izay nitanterahana tetsy amin'ny kianja Behomasina sy kianja ny Carion izy amin'ny voatena nysongadina aloha ho any androany a ny fihaonan'ny LG Coplus tana FC a nandresy tamin'izany ny ekipan'ny tana formation FC tetsy an-dany izy amin'ny voalehibe ihany koa ny nanoloa ny ekipan'ny Aisadema ny mpanazatra azy ireo ka ity tira soana ivindray no mitantana ity kloba ny serana mpiaramanidiny ity amin'izao fotoana tsara fanomboana ity tira soanay mpanazatra ny knapsa sport eo aloha izay lasa mpanazatra ny Aisadema ankehitriny izay nasolo andry maître gista sy maître malama fandresena tamin'ny isa mazava efatra noray no azony niaraka tamin'ireo mpilalaoan'ny vaovao androany nanoloana ny ekipan'ny Cospen tao anatin'ny andro faraika ambin'ny folo ny fiadiana izay ho tompon-dakany Alamanga lalao izay natao tetsy amin'ny kianja Behomasina androany maraina nanesy nampiditra ny baolina ho an'ny ekipan'ny serana mpiaramanidina ry Florent Sirino ary Zola na izany aza dia mbola hita niara-mipetraka tamin'ireo mpitantany ny Aisadema hatrany ry Rabe Manantsoa Augusta sy Rakotomalala Joary izay nomafisin'ireo mpitantana fa tsy nahilika lavitra fa tonga mpanolontsaina ary tao anatin'ny firahalahiana tanteraka ny fanolotoerana teo amin'ireo mpanazatra telo lahy tetsy an-dany izany dia mbola nomafisin'ny tana formation FC aloha ny mahasangany azy taona Alamanga ankehitriny laviny tamin'ny isa roa noatra ny LG Coplus ho tolakandro tetsy amin'ny kianja Behomasina ihany ipeti irakiraka fony ty ekipandra somaro maka ity no natafiditra ireo baolina roa ireo niezaka ny nenjika nisa ihany ny ekipan'ireo augusta saingy tsy nakoba ny aratona lasan'ny kretien mihitsy ry ivan mba amin'ry dino mbola mitarika vonjomainka zany ny tanàna fc izay manana isa enina amin'nyroapolo raha ny fc sy Aisadema zay manana isa telo amin'nyroapolo saingy mbola resy baolina roa ny ekipa ny seranam-piaramanidina mbola nandresy ny ekipany mama fc tamin'ny isa roa no ray mantsy ny ekipany kommune antananarivo renivohitra itolakandro io tany amin'ny kianja ny carion tafidina amin'ny larina fefatra kosa ny ekipan'ny LG Coplus voka dalao afy fa indray dia lavi ny kosfa tamin'ny isa roa no ray ny ISS Masinda tetsy amin'ny kianja Behomasina ary tamin'ny isa io ihany koa no nanilia ny vestade team FC ny presco IFCA tany amin'ny kianja ny Carion hiato kely ity fananana Alamanga ity amin'ny farinandro avy izao ka tsy hiverina kianja anareo ekipa folo raha tsy amin'ny herin'ny alady ho avy eo ankoatr'izay dia isan'ny vaovaonandrasany maro ihany koa ny lalao famarana ny coupe du roi tany Espagne izay norombany ekipan'ny Real de Madrid moa tsy nisy an'i Cristiano Ronaldo alina tamin'ny isa roa no ray baolina izay tafiditra Di Maria sy Gareth Bale ho an'ny ekipan'ny Madrilène ary Marc Bartra kosa no nampiditra ny baolina ho an'ny FC Barcelona kasika ny karate indray ny sary tsy nahazo ny sary tsika ho an'ny avy any ivelany fa ny tanterana kasika ny karate iresaka mikasika ny karate tsika rehefa eo rijataina fa andeha aloha hijery kely vaovao ny atletisma indray mielatra fotsiny satria androany a no notolora ny mpitantony ivany section Antananarivo renivohitra fitaovana toy ny akanjo a sy vola kely hoentin'izy ireo atao vatsin-dalana ireo atleta miisa enina mianada avy amin'ny section Antananarivo renivohitra taranja atletisma hiatrika mitiny de saint denis any la réunion a sy hiatrika ihany koa ny mitiny maorisy a
ary ny stage confégesa zay atao atsy Maurice isan'izany ry Elodia Ria Ertina ry Josea ry Saolinirina Eliana ry Saolinirina Eugénie ary ihany koa Rakotondrabe Lalaina zay samy manana ny manafana anazy avokoa. Karate ny taranja karate nanomboka hatramin'ny 15 volana aprily lasa teo ny fifanana eo anivon'ny Madagascar Japan Karate Association izay atao etsy amin'ny kianja mitafy ny Mahamasina anisan'ny mampitandra kefany amin'izany ilay manam-pahaizana iraisam-pirenena Sensei Daniel Lotia miaraka amin'ny sekretera jeneralin'ny Frantsay Japan Karate Association. Fanamafisana sy fandrindrana ary fampanarana fenitra maneran-tany ny teknika ny ropikatroka karate sy fanomanana sy fifantenina ireo mpikatroka andrafitra ny ekipam-pirenena malagasy hiatrika ny fiadiana izay ho tondrak'eran-tany ho an'ny karate JKA na Japan Karate Association izay atao any Japon ny 17 ka hatramin'ny 15 oktobra ho avy izao dia nikarakara fifanina ny arana tamin'ilay manam-pahaizana JKA maneran-tany Daniel Lotier tetsy amin'ny kianja mitafo Mahamasina nomboka ny 15 aprily lasa teo ny Madagascar Japan Karate Association. Fifanina izay nampitany Sensei Daniel Lotier ireo fahaizana norantovy ny tanany fifanany JKA maneran-tany izay fanao indroa isan-taona. Io zay izy zao manao teknika tsy avoakavoaka foana isan'androandro vao inarana zareo tao zany nisy nanotany io zavatra tao amin'izao fotoana io lasa diso a ny zavatra andeha zao isan'ny resahany tany ny resaka gradation koa zao ny resahany hoe ny grade désormais manomboka 10e kio fa tsy 9e kio tsony ny examen tsy maintsy manao 19 dia zao no tao anatin'ny examen dia zao ilay zavatra tao. Ny kata ohatra ny kata isaky ny école dia samy manany azy na samy sotokan zao ary zany hoe misy subtilité ny fiatsoko azy arakaraka le école zany ny SKI tsy mitovy any amin'ny JKA ny JKA tsy mitovy any anina fa tsy hoe misy diso akory fa le école zany a manana spécificité any dia iny netiny izy zao nanisy teto izy ny sy niova kely reny jion zany hoe miova tsy tahitenyla miova fa misy fanamariana indray zany ny jion dia hatrany hatrany le izy. Afaka nandray anjara tamin'ity fifanety avokoa ireo mpikatroka karate rehetra izay tsy nanavahana karazana style na wadorio na shotorio na gojorio na shotokan na shotokan école JKA ka tafakatra 800 mahery ireo mpiofana hatramin'ny androany maraina teo. Aorian'ny fifanana dia isy fanadinana iakarana grady sy fananana izay atao nisabotsy tontolo andro avy izao eny amin'ny kianja mitafy ny Mahamasina ihany. Fanadinana sy fananana ho an'ireo mpikambany JKA eto Madagasikara ihany. Manomboka amin'ny ankizy a 8 ans hatramin'ny vétéran plus de 65 ans. Comité sy kata individuel ihany le compétition zany hoe dia manomboka ceinture orange hatramin'ny noir manao an'le izy. Efa misy catégorie zany ny catégorie arahana amin'io zany a dia catégorie ny fédération mondiale ny JKA no ampiasaina amin'io fotoana io. Ankoatra ny Sensei Daniel Lotier dia isan'ireo tonga eto Madagasikara ihany koa ny sekretera jeneralin'ny JKA France Patrice Loko izay tonga nome tanana sy izara atraikefa amin'ny fitantana ny MJKA. Tamin'izany koa anisan'ny nataonay ny feon'ny mopery Remir Albert rehefa maheno ny vaovao izany dia mirabanyreo ny fiazay andeha ho any ivelany any ary dia mirasoandry zareo ho atsika toterana kosa dia matiavotsika ny tompo hoy izy mitadiava ianao mandritra ny fiainanao tsy adalainao raha izao fa tsy hita korenao olo ny raha itianao tahaka e ohatra ny efa heloko zany hoe lasa to maimira sotranao andro lalaina tamin'ireo vaovao ny fanatanjahanteny ireo ma alohany idirantsika eo amin'ny insolite ny avy manaraka eo dia misy ny taremarika androany a ny chiffre du jour izay potra avy hatrany a izay maromaro ihany ary betsabetsaka ihany izao isa izao a 2 300 000 volan-tsasany io teny mala amin'ny teny frantsay tsy vola izy io a fa isan'olona io no isan'ny olona nahazo ny tsimokaretina sidavany taona 2020 zany eo anatin'ny taona. Amin'izao fotoana moa zany misy ny fandalovany eo ny sida eto Madagasikara dia somary atao hoe anatin'ny vaovao ihany izay taremarika izay betsaka ilay isan'olona voan'ny tsimokaretina tao anatin'ny taona 2020 kanefa ny heny izy io a raha oharina tamin'ny taona 1978 a satria izay indray ny taremarika manaraka dia io 3 500 000 io zany a no isan'ny nahazo ny tsimokaretina sida tamin'ny taona 1978 ary dia mihena zany a ny taremarika aloha tao anatin'izay 20 taona namienaradina tamin'ybetsaka ihany na izany aza dia mbola betsaka ary tena mbola mitohyny iany ary le troary ohatra mitodidodika makaty zany le 5 ohatra makamakaty zany tadinamatadiakaty zany le izy fantatr
Ieni are. De itcha o anatomie en solitaire tic. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Ni insolite, mais comme ni sardine Julie. Insolite andehanantsika kely any Etazonia nanomboka andro any maraina teo a nisy ny fiarakodia Ford Mustang mety hifantatsika ihany koa nipetraka tery amin'ny tampon'ny Empire State Building izany hoe trano anisan'ny faran'izay avo a any Etazonia any ary dia gaga ny maro tamin'ny maraina hoe ahoana natonga an'ity fiara ity teny ambony teny tsotra ny valiny a sahirana ihany aloha vao tafapetraka teny ilay fiarakodia fa na izany aza dia ao anatin'ny fankalazana ny fahadimampolo taona nyity fiarakodia ity ilay izy a nao arahana ny fanazavanina hoentiny sony andry ny irina helikoptera Ford Mustang iray fiara vaovao no naranty teny an-tampon'ny Empire State Building tao New York omaly fa 6 ny volana aprily izany dia ho fankalazana ny fahadimampolo taona ny Mustang Taorian'ny fanomanana izay naharitra enina herinandro dia nakarina tamin'ny alalan'ny ascenseur ity fiara ity izay nosaratsaraina tanteraka vao tafakatra tany amin'ny riana fa 1820 noho ny aterin'ny toerana mantsy dia tsy afaka nampiasa angidimby ireo teknisianina raha nanontaniana kosa nefa ireo olona teny an-dalana hoe nanahoana ny mety nampiakarana n'io fiara io teny ambony teny dia samy namaly ary nihevitra avokoa ny ankamaroan'ny olona fa tamin'ny alalan'ireny angidimby ireny angamba no nampiakarana azy io mahery ny adiny dimy moa nanambaran'ny ekipany fiara ny aliny talata ifoalarobi lasa teo sarotra dia sarotra ny fahitana tamin'ny fiandohan'ny fanambarana hoy ny fanazavan'ny george samulski nisy oram-panala nangatsiaka be ihany koa ny andro ary nandrivotra ka nandany fotoana kokoa noho izay nieritreretinay tamin'ny anora maraina vita soma tsara avokoa ny zava-drehetra afaka mahita azy io avokoa ny vahin-drehetra atao anatin'ny roa andro monja tsy hivina moa fa ity fiara ity no faharoa nampiratian'ny ford raha nefa 7 ny volana aprily taona 1977 no nampiratian'ny fiara mustang voalohany ka nahazahoan'ny orinasa ford famandriana manodidina ny 2.5 ny andro voalohany misy olona eto Antananarivo eto fa tsy tenitenena moa la izy a manana mini cooper izy a ao amin'ny efitra fandriny fa ohatrany nanaovana an'la izy ohatrany dia rehefa tonga tao fa tsy afaka mivoaka vatany la izika fa nieritreretina tamin'ny voalohany hoe nampidirina ilay tômôbila vao namboarina ny trano fa la izy rehefa tena nizohina dia piesy ohatrany iny nampidirana dia natambatra rehefa avy eo dia tsy mihetsika ao anatin'ilay efitra tsony la izy avy eo tsy fandriana la izy a eo ny efitra fa atao fiteroteran-javatra passion reny zavatra ie fa iny moa zany mbola ho hitandray hoe ahoana indray ny fandravana azy satria ro andro ihany izy ny eo a dia hodidiana sy zarazaraina indray ve a metymety tonga di atsony viny dizela tonga dia efa lasa satria raha nyfanazavany teo zany dia teritery ilay trano manodidina tsy hahafahan'la helikoptera midina eny dia vitantsika eo izay hiditra ao anatin'ny diary indray arysika manao ny tahiry salama tsara manao anareo manahoana ny vaovao dia ny atao hoe ministera sy ny gouvernementa ny ministera ny kolotsaina mazava ho azy no entinao isan'ireo ministera azo lazaina hoe zandriny tokoa ny ministera ny kolotsaina sy ny vakoka raha toka jerena eo amin'ny fitsinjarana ny tetibolam-panjakana izay entin'izy ireo miasa ity ministera ity anefa dia misahana zavatra maro dia maro a hitatsika fa maro karazana tokoa ny kanto a sy ireo heverina ho atao hoe kolotsaina eto amintsika nisy ary ny fahakanina ny hevitra na olona mpiantsehatra eo anivo nisehatry ny kolotsaina anankiray isan'ireo ministera manana tetibola kely indrindra avy amin'ny tetibolam-panjakana ny ministeran'ny kolotsaina sy ny vakoka raha hoarina amin'ireo ministera hafa mandidina ny 5 ka hatramin'ny 7 miliara ariary eo an-trany ny anjara tetibola isataona hoentina miodina sy anatanterahana ireo raharaha miandry azy ankoatra ny fanomeza ministera kolotsaina fanampiana ara-bola ho an'ireo mpiantsehatra eo amin'ny kanto maro lafy anefa dia misy ihany koa ny anjara andraikitry ny ministera ijoue an'le role le atao hoe facilitateur satria amin'ny ministera anazy dia izy ny mpiandraikitra voalohany misy olo tena ny artista tsirairay atao amin'ny tany amamonina misy anazy dia ny andraikitra tokony ho raisana zany a dia
manampy mifasilite an'ny demarsa rehetrarehetra ho an'ny artista izay manana vokatra sy izay miasa sy izay mifofotra dia tokony ho ampian'ny ministeran'ny kolontsaina izy ireo rehefa anao zavatra rehefa ikarakara ohatra raisiko amin'izany kara resaka fikarakarana visa mivoaka ny ivelany raisiko amin'izany ny fandefasana œuvre d'art mivoaka ny Madagasikara. Mahatratra 24 any ho any ireo fitantanana fohibe sy isamparitra misy olotena mivantana ny ministera. Mandidina ny 10 eo kosa ireo ratsa mangaika miantoka ny fanatanterahana ny asa dia ny fiarovana ny fampafantarana sy ny fampivoarana ny kolontsaina. Ho an'ireo voankasika mivantana misehatry ny kolontsaina dia zava-dehibe ny fahaleovantenan'ity ministera ity. Tokony aleo tena ary tokony ho isan'ny grande ministère izy eto Madagasikara satria ny kolontsaina dia anisan'ny mikolo an'ny tsirairay anisan'ny manana levier matanjaka izy raha tsara exploitation raha voatrandraka tsara sy araka ny tokony ho izy. Araka ny tatitra nataon'ny ministeran'ny kolontsaina Ramatoa Eliara Velomanantsoa dia mbola betsaka ny asa miandry ny ministera. Lesoka hatrany nefa ny fahakelezan'ny tetibola entimihetsika mipakany amin'ireo mpiantsehatra amin'ny kolontsaina ny lesoka teraka izany. Dia samy anana ny heviny ny mpiantsehatra eo amin'ny kolontsaina rehetra mikasika ny hoe tokony ho atokana tokoa ve ny ministera ny kolontsaina sa ho ampitambarana amina ministera hafa, mety manahoana ny hevitry Gaoty amin'izay ianao isan'ny nagara kolontsaina. Tena tsy atambatra amin'ny ministera hafa izany aloha e. Ny zavatra tokony tsy ho adino a dia teo ny fanatanjahantena efa mampimenimenina anay foana teo isaky ny mandeha mibolina sisisa dia eo ny ministeran'ny kolontsaina raha atao hoe moteur amin'ny resaka fiainam-pirenena zany ny momba ny kolontsaina sy ny resaka fanatanjahantena dia tokony hifantohana kokoa. Miangatra mihitsy aloha zany ny eo amin'ny fitsinjarana ny resaka ara-tetibola nefa ny zava-misy amin'ny ankapobeny koa raha anontaninao azy hoe inona ny ifandraisako amin'ny ministeran'ny kolontsaina dia ny valiny tsisy ho ziariko aloha amin'ilay famaliako azy voalohany dia mila mandinika be azy vao mahita hoe direction ao anatin'ny sampana ao amin'ny ministeran'ny kolontsaina ny omda sampana ao ministeran'ny kolontsaina ny resaka hoe fikarakarana spectacle sy ny sisa fa amin'ny ankapobeny a dia tsy misongadina mihitsy eo amin'ny fifandraisana amin'ny mpanakanto fa ny zavakanto malalaka be a ny kolontsaina malalaka be a fa rehefa mieritreritra antsika hoe kolontsaina mpanakanto mpihira matetika nefa le izy malalaka be ohatra tena tenenin'le bandy le teo zao rehefa mandeha makany frantsa ny mpanakanto eto Madagasikara dia tsy ny ministeran'ny kolontsaina no enonny ao amin'ny consulat fa ny institut française de Madagasikara ny CCAC zany taloha iny FM ny FM zany no micautionne ny identité ntsika maartiste atsika vo mahazo visa makany frantsa ohatra zay teneniko zay noho izany a lasa faralahinjavatra mihitsy le ministera dia iny izy dia lasa mizara reny le sevalier de soval reny sy ny anyny atao sy mikarakara zay zava-misy ao aminy ao fa opaka tsy hoe opaka ratsy akory a fa dia tena lasa ministera anarany ny ministeran'ny kolontsaina e moa zany tetibola mba ampitao any ny ministeran'ny kolontsaina sy ny ministeran'ny filoalondaha amin'ny resaka tetiboly dia fa mitondra inona ny kolontsaina dia mitondra inona ny mpitandro ny filamina raha tena hoe rayonnement ny firenena dia miangatra ny tetibola fijerinao anazy hoe mety avy any ministra rehetra tany aloha tany ve le isa hoe le io zany ohatra hoe prime ministre tsy tokony fandovana ny fomba nanaovana an'io zavatra io ary io a hitanareo tsara fa ny anaran'ny prime ministre le bien nommé ho iny frantsay col roger no anarany noho izany tsy tokony ho adinino mihitsy ny resaka kolontsaina dia ny resaka kolo vatana tena tsy tokony ho adinino fa rehefa maheno an'le hoe 7 milliards dariary zany ny budgetny ministeran'ny kolontsaina affaire courante zany anomezana ny karamany mpiasa tafiditra anaty zany a anomezana ny fikarakarana ny fotodrafitrasa rehetra zany hoe lay asa mpanjakana entre guillemet zany a no voakarakaran'izay tetibolo zay dia tsy misy fivoarana hafa azo atao raha ohatra ka zay zany mba menimenimponay e raha ohatra ka mba apetapetakareo any amin'ny ministera hafa any le izy hoe ho lasa hitambatra dia zay zany aloha za tsy manaiky tsy tiako e fa satria anisan'ny mampivoatra sy mampivelatra ny firenena ny kolontsaina noho izany dia tokony asiana mihitsy ny fandiniana eny mahazo arivo monsieur le premier ministre rehefa mitsangana ny gouvernement dia hitantsika eo ho hijery zay anaramaso zay jerenay tsy anaramaso tetibola kory tsy zay fa ho hita eo raha ohatra ka mba misy fivoarana ho andrasana na anao rotininareo dia hoe ministeran'izao dia ministeran'izao ho hita eo e
Mite eu, ni fapse una nat ni mite eu ilana reu anse minister set cu ani fapse una nat onom ne fa desa ca desa ati ce pete am le is. Somu cotliu vo tu muzan. Ies somu cu cotliu vo etam tier nam sti. De o nat anse vi tiar se an mite ferina ati ce celia. Nisi ulla marmar na le nou tata teorina nisi ani. Ie refa teorina muzan zoa. De nisi ni mopere miralbera de nisi ani general ramanatsu rati mandrav. De data teorina din prim-ministru Ravuni și prim-ministru Zanamas nu anisă ni napatav ni playlist. Să nu mișcă raza nu la zandre fatungi omle tuera nisi. De bulan rasa na lui zi om te nisi om mișmap meve. Fără de na o natin ni pano politica uata na pana cantua. De anisă te na rin uata we Ravun zo uata se bulap fai ni anticetia nisi. Refa ii zan mgeisa ca si problema vau ma janfa ba anu evcha ani mie prim-ministru vovoclu roje iu zan ia viku. Ni pudi avea încoșa, avea încoșa. Zozen resa cu aziua, resa ca CV iua, si mituja macaiza iu, fa resa ca conesansa generala zani, ilain rău, ca oceana zani, de mlazam, fani CV, si ilain, fani CD, met ilain așa cea, zau ni zir CV talua, sa ca de CD ne fara. Sa ca dar ne fara tam sa imismu. Ne fara tam sa imismu. Tenta te orindina zani, de tunga teo, ni iurera cutumana, na tunga teo, ni Ravalmana na Andra Joel ni professeur Safel Pires ya ni santina mafinaritra manao azy satria manana ny hoe tik PDP izy amin'ny resaka fiteny de rehefa natao moa izany ny sondage de lasa nanana connotation politique be le fampisehoana tamin'ny ekipa kelika ihany teo fa ny mpanakanto ihany koa de tena Stelona Bekoto ry Feli ry maro izany ny panakanto hoe atao imitation ihany koa ary tena anisan'ny mahafinaritra any manao an'le izy rehefa atsoatso moa zany tsy haiko misy ampahany moa ao zany misy ny tsy apoizina koa zany ka manampo hoe Norbert Ratsirahonana rehefa atao de reveny olona be mihitsy fa matetika ny olona somary manaitaitra ny olona somary manirikiry ny olona ara-piarahamonina ny mpanao politika no tiany rehefa atao imitation satria anisan'ny alaplaudimetra ho ny fiteny Ira Norbert anisany tena e mety afaka henona kely mihitsy ny sombony izay eno koa ny tehaky ny olona raha tsy diso fa tia orindrina ve bona tongkotsa sa efa natao tamin'izy anio ny feo aloha efa niasa vita ny fampitsarana efa natao foana dia eo tsara resaka tamin'ny fotoanana izy nalazalaza talolo izy moa teo ihany tamin'ny lafiny ara-politika fa rehefa nandeha izany le fanaovana le transformisme dia misy ny safidiana dia izy tafiditra tao anatiny ilay sady feo no endrika ary ny zavatra ho azavaina ihany koa amintsika le ato izany izao ho lasa karazana personnage indépendant izy satria tsy ho voatery le izy amin'ny mpanao politika azy amin'ny zavatra ataony no entiny eto fa le izy amin'ny makroniqueur antsika azy zany de efa misy maromaro moa ry zareo eto zany zay iverimberina matetika eto ary Cyril ry Norbert ry Bera ry tsy maintsy omena surnomy raha zaho mari zao miezaka ihany fa rehefa atsoatra zany de hitantsika ihany raha mitazana lavitra zao tsika de hitantsika fa homoramora amintsika ny anao an'ny prime ministre Colroger a ary rehefa ohatra ka tamin'ny alahady hitantsika ihany reny le zavantrangy ireny fa rehefa nitapahana ny voloka rehefa natao tany irina dia ho asika atao ihany a ny manao ny filoham-pirenena satria araka ny resaka fa natao tamin'ny alahady ireny dia aha izay ae
Ho avy ory zareo zany a dia ir rajaoreny zany. Inisany hoe betsabetsaka nantany hoe aiza ny filoham-pirenena Gottlieb mbola tsy nisy. Tamin'ny jenjerin'ny fampisehoana moa zany. Hoan'izay tsy nahita fampisehoana moa zany. Tonga tao izy fa io zany ratsorona amin'ny fiteny ankehitriny dia hoe mbola bosina tsara aloha fa tsy tonga dia hoentina foana zany. Satria pidipiditra mpanakanto koa tsika zany rehefa tsoatsy ka ireo mpanakanto tropikalna vehivavy malaza sy ireo mpanakanto tranainainay amin'ny folka dia ho hetintsika eto miaraka amin'ilay endrika fa zany ho prochainement fotsiny satria fantatrtsika fa mifandimbidimby zany a ny endrika matotra sy ny endrika miova. Ie dia izay ny amaranantsika ny diary a faranantsika meteo ihany koa ny logité andray. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Les météos à tout chez les sardines Julie. Ien meteo ho an'ny teto Antananarivo efa samina tsikaritra sika nanomboka omaly ny akatra kely maripana nitovy ny tamin'ny omaly ihany zany hoe 7:30 amin'izao fotoana ary 8:30 mangatsika indrindra. Azo atao hoe tsy mangatsika izay na dia mangatsika indrindra ary ho any Antsirabe indray kosa ny sary dia ampisay fa misy ny orana ary ny midina ny maripana satria dia 8:30 izy a amin'izao fotoana ary mbola 8:30 ihany koa mandraparain'ny andro a tsy dia hisy fiovana eo amin'izay lafin'izay a ny Tomasina ho any an'io alina farany a dia mafana hatrany tsy dia misy ambara moa kasika an'iny amin'ny enora latsaka 8 minitra masoandro a no hiposaka ary misy ny orana ho an'ny an'io alina ho any Rampitso indray 8:30 ny volana aprily Rampitso. Eto Antananarivo a dia tahataka izao hitantsika izao ny maripana ary amin'ny 5 ora mahery 7:30 ny masoandro no ilentika ho any Antsirabe indray. Mitohy ihany koa ny atsika mafana izy amin'ny 2 ora ka hatramin'ny 4 ora ariva eo satria amin'io no azahoanareo ny maripana 4:20 ny masoandro kosa amin'ny 5 ora sy 8:30 no ilentika ary dia isy ihany koa ny orana Rampitso ariva farany any Tomasina dia mafana hatrany toy ny mahazatra 9:20 ny maripana mafana indrindra tsy izy kosa ny orana ho anareo any Tomasina amin'ny 5 ora ny sasany katroka ny masoandro no ilentika. Ie dia izay no entina mamarana ny logité nysaotrantsika niaraka taminay hatrany farany saotranay ao koa ny fahiny teto ninay moa zany ny valo ny antaniny olona hoe ny spectacle ny manahoana ny voany dia efa ny filomena tamin'ny fomba tena professionnel zany ilay spectacle anakiroa dia hivoaka ilay izy rehefa atsy ho atsy zany amin'ny rehefa vita ny montage misy ihany ny kibay kelika ihany miaraka amin'ny bonus ny clipiko teo aloha tsy dia tena dokam-barotra loatra satria zaho tsy mivarotra eny mivarotra mahazatra anao fa zay mahafantatra ao anaty Facebook sy manana numéroko zany a afaka miteny amiko dia zay zany ny tena tanjonay manatitra mandefa any amin'nyfaritany dia manatitra any amin'ilay olona ka zay mba vahaolana amin'ny resaka hoe piratage zany mba mandokotoko kokoa rehefa hita amin'ny maso ilay izy fa ny ankoatran'izay amin'ny ity toetrandro ity mangatsika be amin'ny alina sy amin'ny maraina dia rehefa amin'ny tandro lasa mamay be a dia ho ay aloha zany ny anahy zany torohevitra amin'ny olona foana hoe iadio amin'ny sakafo ihany fotsiny aloha ilay aretina zay vao mihina fanafody raha ohatra ka fa dia mirary soa antsika rehetra satria ho avy ny paka moa zany dia mirary paka mahafinaritra antsika rehetra tadio fa fety amin'ny maha kristianina io fety mila mitodika amin'andriamanitra io ary ny PDS moa zany dia milaza fa raha ohatra hoe zany hoe ny resaka paka dia mitodika amin'ny tompo isika. Misaotranao andriamatoa PDS misaotranao Gottlieb ny vahiny teto dia amin'ny Rampitso isika eto amin'ny logité toy ny mahazatra ihany amin'ny 7 ora sasany veloma tompoka. Spaghetti El Malika, le spaghetti de la fiesta. Le JT, bien comme El Malika. Tout sur la construction et le bricolage, Brico Center vous présente le JT. Dans Shampoing, nous allons le JT.